nobody bigger. Say, there's nobody bigger than you. Nobody can love me. Nobody can love me like the way you do. Took away all the pain of my yesterday. You took away all the pain of my yesterday. You supplied all my needs each and every day. I don't wanna go a day without giving you praise. There's no other God for me. There's no other God for me. Save my soul, give me Save my hope. soul, give me hope, give me liberty. There ain't nothing that you can do. There ain't nothing in the world that you can't do. Everything that I have comes from you. I sing on the cloud, but I give you praise. I have a very big God. Oh. Yeah, yeah, yeah. He's always by my side. Oh. Yeah, yeah, yeah. Never leave me lonely. Yeah, yeah, yeah. It's everything to me. I have a very Faly miarahaba antsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Tonga ny amin'ny fotoana andrenesana ny tenin'Andriamanitra tsika. Resakantsika hoe tanatin'ity volan'ity dia mitondra ny lohateny hoe ny famonjena. Dia amin'ity androany ity resaka aminao hoe ohatran'ny ahoana ny fomba hitehirizana an'izany famonjena izany. Efa niresakantsika tao anatin'ity volana ity hoe ohatran'ny ahoana avy ny famonjena. Dia androany hitondra ny anjarako hoe ny amin'ny fomba hitehirizana ny famonjena. Mialoha izay nefa dia ndao aloha tsika hiaraka hivavaka. Ry Jehovah Ray Masina tsara indrindra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo ianao. Misaotra anao izay ny amin'ity androany ity ny amin'ny fotoana andrenisana ny teninao indray. Alefaso ny teninao miaraka amin'ny fahasoavana sy ny hery. Apetrao eto ambavako indray ny teninao kanefa fonay mba ho tany lona ka niry ny teninao. Zay tsy hopiany fotsiny ihany iny izay fa tena ankatony amin'ny teninao. Misaotra Ray Masina. Alleluia, alleluia. Amen. Eny ary hitravitrantsika hoe ohatran'ny ahoana hitehirizana ny famonjena dia hijery tenin'Andriamanitra tsika ato amin'ny Romanina 12 dia ny 1:1 izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mamendrika ny kristianina koa amin'izany mangataka aminareo aho rahalahy noho ny famindrampon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ho ataonareo izany fanompom-pivavahana. Voalohany indrindra dia hoe manolo tena. Mila manolo tena foana tsika rehefa nandray an'izany famonjena izany dia avaozina foana ny fanoloran-tena tsika isan'andro satria izay ny fomba hitehirizantsika an'izany hoe famonjena izany. Manavao fanoloran-tena foana ianao eo anatrehan'Andriamanitra araka ny teny izay vakintsika teo. Mila hoe atolotra an'Andriamanitra foana ny tenantsika mba ho fanatitra velona masina ho sitrak'Andriamanitra. Atolory an'Andriamanitra foana ny tenanao isan'andro. Dia faharoa manarakarak'izay hoe manaova mendrika fibebahana. Aoka tena hoe ianao izany rehefa manao tsy mety dia tsarovo foana hoe mila mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Dia tsy hivererana intsony iny mijery tenin'Andriamanitra iny tsika atao amin'ny Matio 7 dia ny 9:5 izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe koa mamoaza voamendrika fibebahana ianareo. Tsika hoe mila mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra ninona fa tsy hoe rehefa voavonjy dia izay tiako atao. Mety foana izany izay ataoko fa tsy mila mibebaka intsony, tsy mila manolo tena intsony. Izay ny fomba hitehirizana any famonjena izay hoe manolo tena foana ianao dia mamoa voamendrika fibebahana foana ianao. Dia hijery tenin'Andriamanitra ihany koa tsika atao amin'ny Galatiana 5 dia ny 2:20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa ny vokatry ny fanahy dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharimpo, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana. Zay raha ianao izany takatrinao tsara hoe ahoana ny fomba hitehirizako an'izany famonjena izany dia efa niresakantsika taloha hoe misy nijerentsika taloha hoe niantoka hoe efa voavonjy tokoa ianao dia manana ny fanahy masina ianao dia eto hoe miteny eto amin'ny Galatiana 5:10 dia miteny tsara hoe ny vokatry ny fanahy kosa hozy izy ianao izany raha manam-panahy ianao any anatinao any
manana fane masina ianao miaraka aminao de manana fitiavana ianao a manana fifaliana ianao a manana fiadanana ianao a manana faharipo ianao a famoram-panahy fanaova-tsoa fahamarinana manana an'izany zavatra rehetra izany ianao a raha tena hoe takatrinao zany hoe zange efa voavonjy de manana ny fanahy masina de fomba hitehirizako azy de manana an'ireo toetrareo tena hoe raha te hitahiry an'izay hoe fitehirizantsika an'izay hoe famonjena zany de manana an'ireo toetrareo manana fitiavana ianao tianao ny olona hafa fa tsy mankahala aza mba mankahala olona zany na ohatry ny ahoana fahalemen'iny olona iny na ohatry ny ahoana toetra na ohatry ny ahoana endrika aza mba mankahala olona zany tsika de samy namboarin'Andriamanitra de samy tiany daholo fa tsy hoe rehefa fotsy hanina de tsy tiako mainty hanina de tsy tiako hanina ohatr'izao ngita volo malama volo lava fohy tsy mankahala olona zany mihitsiny tsy mankahala olona amin'ny fahalemena avelao zay fahalemeny amin'ny fahalemeny fanazy sy Andriamanitra zany fa izao sy anao de manana fitiavana amin'olona rehetra tsika zany tena mila hoe tiany hafa ianao raha manana fanahy masina tsy mba tiany tsy mankahala olona zany fa zavatra tsy tiany de zavatra ratsy zay ny zavatra tsy tiany fanahy masina zay de aoka tsy ho tahaka an'izany tsika sy ianao tsy mahaza mba mankahala olona zany manana foana hoe fifaliana ihany koa ny anatinao ianao ke rehefa falifaly foana tsy ela antitra zany ianao tsikitsiky foana ianao fa jerevinareo fa reny olona le tia mitsikitsiky be reny indraindray misy ratra ny ampony any ohatra ny risaky nitanao izy de ohatra ny miramirana foana ohatra ny tsy mana problème foana misy ratra ny ampony any fa tsy asehony aty ivelany hoe zany de malahelo foana de misy problème lava fa mitsiky foana izy porofony aty ivelany hoe za miezaka foana zany hoe mba falifaly foana na eo ary ny zavatra trena tsisy olona tsy mandalo problème tsy mitovy fotsiny ny problème atrehan'ny olona fa samy manany problème fa tsy hoe andeha ho porofona amin'olona rehetra de misy olana de aseho be ny amin'ny endrika eny manana fifaliana foana any anatinao any famoram-panahy fanaova-tsoa mandeha fahamarinana ihany koa aoka andeha amin'ny fahamarinana foana fanahy masina tsy mba tia zavatra vilambilana fa tena hoe zay ny vokatra ny fanahy de manana an'ireo toetrareo tiany hafa foana ianao amin'ny fahamarinana tsy mandaingandainga amin'ny hafa zany fa ny tiany hafa ianao rehefa hoe efa voavonjy ianao ohatra ny olona anankiray hoe nalaina avy ao anaty lavaka izy vonjena zany izy nalaina tao de avy eo izy nandeha nitsoraka tao indray efa adalàna mihitsy manko zany andeha hitsoraka andray de ao indray vao ila vonjindray hoe ahoana nefa fananianao mihitsy mandeha miverina ohatra ny hoe nisy zavatra efa nialanao de fananianao hiverenana le izy de avy eo indray anao tady hoe vonjeo de avotana indray de ohatr'izay foana efa mivonjen'Andriamanitra ianao tsy andeha tsony Jesosy Kristy de hiveriny eo ambony hazo fijaliana hamonjy anao foana isaky ny tsy mety ny ataonao efa mivonjeny ianao de mila tehirizinao efa takatrinao hoe ohatra ny ahoana ny olona voavonjy efa fantatrao inona moa ny atao hoe famonjena efa fantatrao zany fa tehirizinao foana izy ohatra ny sakafo anankiray raha te ho hitanao hoe manana frigidaire anankiray de tahiry sakafo de atao ao anatin'iny mba tsy ho simba le izy de mihoatra lavitra noho izany nefa ny tsika koa iny raha hoe mijanona mangatsika ela be ao raha zavatra sakafo zany mety ho simba ihany iny avy eo fa raha hoe sorina de diovina de averina de sorina de diovina de averina de mety hoe tsy ho simba fa ela simba ao ihany iny fa amin'ny fotoana hinanana azy zany hoe herinandro ataonao iny mety mbola tsy simba iny fa mihoatra lavitra noho izay ny tsika isanandro tsika de manavao fanoloran-tena foana ka zany hoe anana tena hoe toetra mendrika olona efa voavonjy zany olona navotana ohatra ny olona maloto ny dioviny de tena hoe miaina ao anatin'ny fahadiovana foana izy madio foana izy isanandro fa tsy hoe androany izy navotana nadio de rapitso izy hiverina loto fa rehefa natoro anazy hoe misasa foana manao an'izao foana de miaina an'izany hoe fahadiovana zany foana iny olona anankiray iny de tsika ihany koa hoe hijery ihany koa tsika hoe ohatra ny ahoana ny atakara hoe matakatra ve ianao fatakaranao hoe ahoana fatakaranao zany hoe famonjena zany
no amarinina maimaim-poantsika teo anatrehan'Andriamanitra, no amarininaandriamanitra maimaim-poana tady tionge hoe Jesosy zany nisy olona anankiray namono olona de Jesosy nefa mitafy akanjo fotsy de le olona namono olona feno ratra be teny aminazy, naloto be feno rà be mihitsy teny amin'ny olona manko fa tsy hoe ratra fa le olona vonona ratra de tena feno kotsarà be iny olona iny de ny fombana ho tonga amin'izay nefa ny polisy na gendarme maka le olona de nalainy Jesosy le akanjo teny aminy nanaovany de le akanjo fotsy nanaovany Jesosy nandrakofana an'le olona indray de Jesosy no meloka lasa meloka hoe namono an'ity olona anankiray ity de le anankiray no amarinina maimaim-poana izy satria zay le fanavotana nataony Jesosy atsika no amarinina maimaim-poantsika fa tsisy fisorona nataontsika mihitsy hoe zanatsika finoana ho famonjenantsika na hoe nanao zavatra tsika fa tena hoe no amarininaandriamanitra maimaim-poana, no amarinina Jesosy Kristy maimaim-poantsika teo anatrehan'Andriamanitra. Jeritentsika atao amin'ny Romanina 7 de ny 7:20 zay vaky toy izao aminaran'i Jesosy hoe fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana voninahitra avy amin'Andriamanitra, izay nahatonga antsika no amarinina maimaim-poana. Izay ny famonjena nataon'Andriamanitra, mila fantatritsika zany hoe zasy anao io nge de no amarinina maimaim-poana hoe nanao zavatra tsy nety ohatran'le olona anankiray namono olona, izy ny namono an'iny olona iny de Jesosy nitafy an'le akanjo feno rà de izy no meloka tsaraina ohatra raha ohatra ny gadraina de nikadraina izy fa le olona namono no amarinina maimaim-poana. Mihoatra lavitra noho izany tady dio fa sarobidy ny famonjena efa vitan'Andriamanitra antsika sy ianao de tehirizy foana zany, avaozy foana ny fanoloran-tenanao isan'andro, manana toetra tsara eo anatrehan'Andriamanitra, manana ny fanahy masintsika ny anatintsika any, manana teny ianao hitehirizanao anazy hoe mila tehirizina foana zany ianao ohatra manana teny de miaro enregistré ao anaty sainao foana iny de tehirizinao foana iny de tadidinao foana iny teny iny satria ianao zany rehefa misy relation amin'Andriamanitra foana ianao isan'andro de fantatr'Andriamanitra ianao. Ohatra ny zanaka sy ny ray aman-dreny rehefa miresaka, raha misy manan-janaka 3 na 2 mihoatra ny ray aman-dreny anankiray de le mpiresaka aminazy iny vao miteny de fantany, fa le tsy de mpiresaka aminazy iny anontany iny hoe fa iza moa, de tsika rehefa vao miresaka amin'Andriamanitra foana de fantany, vao miteny ianao de hozy Andriamanitra hoe zany indray ny feo an'le zanako zany. Fa re le tsy de mpiresaka de elaela Andriamanitra hay ve ihany zany satria tsy mpiresaka aminazy ka, fa mila manana relation amin'Andriamanitra foana tsika isan'andro tonga de fantany hoe zany ny feo an'ny zanako zany. Vao mangataka ianao de omeny de zavatra tianao, fa misy zavatra koa nefa tsy hoe akory ny angatahana androany de azo, misy zavatra tsy azo androany de androany zany, misy valim-bavaka tena hoe endrasan'Andriamanitra faharetana aminao mihitsy, manana faharetana ianao mitondram-bavaka ny zavatra anankiray, ohatry ny olona anarainao zao mitondram-bavaka hoe mitondram-bavaka olona anankiray mihitsy ianao hoe za Jesosy mba tiako afaka sigary io olona io de tsy androany de androany iny olona iny no afaka, tsy androany de androany fa mitondram-bavaka ny foana ianao. Raha 10 isan'andro izy no mifoka de mety hoe memiena de ny hafarany ray isan'andro de afaka tanteraka izy. Misy zavatra ohatr'izany fa tsy hoe akory ny androany hitondram-bavaka de tsy maintsy hoe afaka androany de androany iny olona iny, ary tsy maintsy hoe azoko androany de androany iny zavatra angatahako amin'Andriamanitra iny. Na misy zavatra andraindrainao ary misy tsy azonao androany de androany iny fa misy fotoanany. Raha omen'Andriamanitra ianao mangataka 1 miliara amin'Andriamanitra de raha omeny anao zao de zao iny de fantatrao ve hoe inona ny ilaivanao an'iny zavatra iny, de raha fantatrao zay de omen'Andriamanitra fa tsy hoe angatangatahana fotsiny de za zao raha manana an'izao de ohatr'izao fa tsika miteny fa fantatr'Andriamanitra ny zavatra tena ilaitsika, tsy hanome zavatra tsy ilaitsika izy fa zavatra ilaitsika no omen'Andriamanitra atsika. Hitantsika hoe ilaina zany hoe famonjena zany tena hoe
sarobidy tena hoe raha misy olona anankiray nanavitra anao ve dia ho ataonao tsinitsininy iny olona iny nefa nanalanao tany avovoko ny fahantrana nanavitra anao tamin'ny anohanana nanavitra anao tamin'ny tsy nitafy anao dia nampitafiana iny olona iny dia avy eo ve manao tsinitsinina ny olombelona manana an'izay toetra izay hoe iny olona iny tsy raharaha intsony rehefa nanavitra anazy ohatra hoe nanavitra anazy iny dia lasa tsy raharaha iny rehefa tafy izy rehefa avitra izy dia tsy raharaha iny olona iny ataony tohatra fiakarana aza manaiky ataon'olona tohatra fiakarana zany ianao rehefa miaraka amin'ny fanahy masina miaraka amin'ny Jesosy tsy ataony olona an'izany rehefa manampy olona anankiray koa nefa ianao dia jerenao tsara hoe olona tena anaiko havotana ve ty olona ty sady hoe ohatrany hoe misy olona anankiray te hihinana trondro dia raha misy olona navitra anazy dia mampianatra anazy amitana hoe raha te hihinana trondro foana izy isan'andro dia mena fitana izy dia mandeha izy mamitana raha te hihinana foana fa tsy hoe te hihinana trondro izy androany dia manavitra hono ianao dia omenao izy dia tonga indray rapitsy dia afaka herintaona dia ohatr'izay foana tsy ohatr'izay fa ampafantarinao anazy ohatr'izao fomba nahazoako an'ity trondro ity dia manao koa izy dia mahazo koa izy ohatran'ny Andriamanitra taloha nge Andriamanitra rehefa nanavitra niezaka izy mba hanadio ny fahotantsika olombelona dia zanak'ondry foana no nataony fa tsy nahavoasasa ny fahotantsika mihitsy izany nametraka olona ihany koa izy fa tsy ninony olona mihitsy izany ninona nataony nahita hevitra izy amin'ny farany nidina ilay zanany nanavitra atsika sy ianao tadidio izany fa sarobidy izany ka ho tehirizinao foana zany tehirizy foana mandra-piavin'i Jesosy eny amin'ny raon'ny lanitra manantena ve ianao fa ho any an-danitra dia hovaina le comportement isan'andro le toetoetra isan'andro aza manao izay matezitra olo izany tena hoe indraindray mety hoe marary le tenin'ny olona fa efio fa miafy kely vetivety fa araka ny ten'Andriamanitra hoe ny faly mbola ory izy indray andro mbola ho pahoriana ny olona falifaly tsy hoe akory ny hoe falifaly amin'ny fitahiana tsy hany mihitsy le izy fa falifaly amin'ny fahavoazanao faly amin'ny fahorianao faly amin'ny fahavoazanao reny olo reny mbola ho pahoriana ihany koa ny reny fantatrao angamba ny ten'Andriamanitra iny tsy idirako lalabe loatra izay fa aoka tena hoe hanana toetra miendrika atsika eo anatrehan'Andriamanitra hanana fitondran-tena tsara hanana fitondran-tena hoe miendrika an'Andriamanitra fa aza hoe za efa vovonjy za efa mivavaka dia le toetra isan'andro foana no atao le toetra ratsy foana no atao dia lasa manirak'olona lasa hitan'ny olona ny io zavatra ataontsika io ianao atsika milaza ny tenantsika hoe mivavaka nefa atsika mifo samby le olona tsy mivavaka miresadresaka amin'le olona tsy mivavaka milaza ny tena hoe mivavaka nefa manao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra misy arany vadina pasteur mihitsy manana toetra tsy mendrika nefa dia milaza ny tenany hoe mpivavaka izany nefa dia tsy mety izany aoka izany tena hoe vavolombelon'Andriamanitra tsika aoka tena hoe porifoy amin'ny olona rehetra hoe efa voavonjy ianao mba ahafahan'ny olona anankiray mba hibebaka ihany koa izy mba ho vonjen'Andriamanitra ihany koa izy ange mety misy olona mbola tsy mba nanolo-tena izany aza mieritreritra indray mpandeha nanolo-tena ianao dia voavela izay ny helokao fa araka ny ten'Andriamanitra amin'ny fotoana ianao rehefa nibebaka ny fahotanao amin'ny fotoana ianao rehefa nivavaka tena hoe nanenina ny amin'ny zavatra nataonao ianao dia avy eo amin'izay dia niteny Andriamanitra hoe fa mifafako ny hotanao dia tsy hapatsy haivina an'Andriamanitra intsony tsy hoe azonao hoe raha ny fahotana efa tsy nataonao intsony dia tsy hoe fahotana efa 10 taona lasa ny nataonao dia mbola hibebahanao iny dia izay zao tsy hapatsy haivina an'Andriamanitra intsony fa raha matoa izany ianao mbola mibebaka an'iny dia mbola nataonao izay ilay izy fa raha zavatra efa nibebahanao tany aloha tany dia tsy hatao intsony dia tsy hapatsy haivina an'Andriamanitra satria tamin'ny fotoana ianao tapa-kevitra hoe any Jesosy tanteraka ianao dia efa nofafan'Andriamanitra ny fahotanao dia efa no hamarinina ianao nosoratany tany amin'ny boky ny fiainana ny anarantsika fa raha hoe zavatra hafa nataonao ny hibebahanao dia izay nge le hoe mila hibebahana foana isan'andro fa tsika tsy tonga lafatra fa miezaka mba ho tonga lafatra miezaka mba manao mety foana fa tsy hoe akory ny hoe indraindray manko ny olona mieritreritra hoe za tena mahita misy pasteur hitako
izy mieritreritra fa hainy io tenin'Andriamanitra io de tsy mila zany hoe mandeha mangataka révélation amin'ny fanahy masina na mandeha mianatra hoe inandrary ny teny toriako na mba mandeha mamaky baiboly fa matoky hoe fa haiko io de mandeha amin'ny fahalalana fotsiny fa tsy miaraka amin'ny fanahy masina. Misy olona manao an'izany fa tsika aza manao an'izany mihitsy tsy ampifomanana fa hoe haiko io fa miomana foana ianao hoe iomana hiresaka tenin'Andriamanitra hitory tenin'Andriamanitra de mila miomana foana ohatra antsika isan'andro miomana foana mivavaka antsika nefa tsy mahafantatra na fotoana tongavan'i Jesosy ka tianao za zao misy fotoana alohan'ny hatory de ohatrany aleo aloha za rapitso indray no mivavaka ka de tsy mety tafandry mandry efa raha sanatria moa zany zao zany maty tsy mifotsony rapitso maraina de tsy ny fotoana kehatra amin'izay mivavaka nefa androany tsy mivavaka iny mahavery de tena hoe nenina mandrakizay nefa za mba olo efa mba mivonjena ihany averiko ty teniko ty hoe tsika nge rehefa maty tsy malahelo atsika zany tsony Andriamanitra mandefa atsika any amin'ny afo be tsika ety ambony tany io mbola malahelo izy hoe le zanako de lasa any amin'ny lalan-diso tsika mbola ety io izy malahelo atsika amin'ny fahotana ataotsika fa ny fotoana rehefa misaraka amin'ny nofo ny fanahy ka mitsaraina amin'ny nataonao ianao ka any amin'ny afo be tsy malahelo zany tsony izy fa tena tondrony ianao mihitsy lalany hoe ariny sahazanao ka na hitomany ianao na anao inona ianao tsy mikipy tsy mikosomaso aminao tsony Andriamanitra tsy mikosomaso amintsika tsony Andriamanitra raha mbola hoe manana an'izay raha mbola hoe manao raha hoe tonga any amin'ny afo be zay tsika amin'ny fotoana rehefa miala ety fa tsika mbola ety ambony tany midradradratra mitomany io Andriamanitra mbola mitsehatra atsika malahelo atsika hoe ty zanako mibebaka ianao nge misy fotoana nge tsika mibebaka fa ohatrany hoe tsy mety afaka amin'ilay izy mihitsy ohatrany hoe mbola eo foana ilay izy nefa zavatra ibebahana angatao foana fanahy masina ianao rehefa manana fanahy masina na zavatra tsy tokony raisin'ny tananao ka raisin'ny tananao de fanahy masina manala an'iny hoe aza atao io averiko foana hoe mahafinaritra be reto miaraka amin'ny fanahy masina zany za amaranako anazy za tena olona tena kizitina be tena sarotiny be ohatra zao za mandamy mazavatra ka akorotana iny tena kizitina tamin'ny fotoana zay niara-mipetraka be dia be zay nitezay bebe anay de efa teo amin'ny enina vavy angamba zay sa fito vavy fito miaraka amin'ny bebe anay vavy daholo zay tao an-trano de rehefa sabotsy de sorena be zareo rehefa zany eo an-trano satria zany zay mandama ka manakorotana de miteny foana sady kizitina fa amin'izao tsy de manana tsy hoe zany afaka 100% fa tsy de mba manana an'izay toetra hoe tena hoe kizitina be zay tsony satria fanahy masina esory amiko azy toetra tsy mendrika esory fa amin'izao kosa hoe fa lehibe ohatr'izao de indrindray ianao mandama de akorotany olona de miteny hoe aza atao io fa tsy hoe ohatrany taloha hoe memena sady manao an'ilay izy memena fa tsy manao an'izay tsony vinko hoe taloha hoe olona manao fa zao zanakao de ho teneninao foana ve izy hoe aza korotana eny fa izy mahazaza zay de zay aloha ny asany manakorotana aloha izy fa rehefa lehibe amin'izay izy vao ampianarina hoe aza manakorotana fa mandama ohatrohatr'izany tena hoe mahay hitantsika zany fanahy masina mandresy lahatra ny asany anjarantsika no miteny ohatranao pahery anao androany mananjanaka ianao manambady ianao sarotra tenenindreo manana rahavavy ianao manana raitapo aminao ianao sarotra tenenindreo anjaranao no miteny mitondram-bavaka fa fanahy masina no mandresy lahatra rehefa hitanao tsy voateninao tsony izy hoe miteny foana zay ianao de tsy rarahina mijanona amin'izay de fanahy masinao anjaranao sisa anjaranao fanahy masinao mandresy lahatra fanahy masina tsy manao ny asany raha tsy ianao no miteny azy miteny ianao fanahy masina ataovy an'izao ihany de manatanteraka an'izay fanahy masina ihany mandresy lahatra ny olona anankiray na de olona tsy mivavaka ary ka ianao mivavaka mandresy lahatra n'iny olona iny vavaha ianao manaova an'izao ianao tsy avoresy lahatra n'iny olona izany ianao rehefa be saina iny olona iny fa angatao fanahy masina mandresy lahatra anazy zay ny asan'ny fanahy masina mandresy lahatra ny ampony ihany
za zao tena manao an'izany mihitsy ohatra hoe misy zavatra resahako amin'ny vadiko ka tsy voaresy lahatrako amin'ilay zavatra teneniko izy na tsy mety manaiky an'ilay zavatra teneniko izy dia fanahy masina anjaranao indray izao fanahy masina ihany afaka mandresy lahatra ny amponin'ny olona iny fa ny azontsika resena lahatra amin'ny maha-olombelona saina ny azontsika resena lahatra fa ny fon'ny olona tsy azontsika resena lahatra zany na hoe mpifankatia izany ary na hoe ina moa hoe lehilahy anankiray dia hikaoty vehivavy anankiray sainy voaresy lahatra hoe tiako ianao tena ohatr'izao ianao ataoko an'izao ianao dia manaiky aloha ilay vehivavy dia mandeha ny fotoana iny dia tafiaraka lasa mpivady fa ny fanahy masina no tena mandresy lahatra ny ampony amin'ny fotoana tena hoe miaraka dia hoe tia no anjarako tia mba mampifalifaly anahy dia mandresy lahatra ny any ampony rotota avy eo dia lasa manana tokantrano iny olona iny avy eo fa angatao fanahy masina andresy lahatra ny ampon'ny olona anankiray mety misy olona tianao hibebaka fa be saina be dia angatao fanahy masina andresy lahatra ny ampony angatao fanahy masina andresy lahatra ny ampony ohatra hoe misy zavatra miresaka amin'ny olona anankiray ianao midemandy zavatra ianao na mandefa taratasy ianao aza mieritreritra mihitsy no hatsarany CV anao mahavoaray anao raha mpivavaka ianao fa fanahy masina nandresy lahatra ny fony izay nandray an'iny dossier iny dia voaray ny asa ianao ka ao ka tena hoe anana toetra miaraka amin'ny fanahy masina foana tsika ao ka tena hoe ho sakaizatsika foana zany fanahy masina feany hoe fomba tehirizanao any famonjena manolora tena isan'andro manavao fanolora tena foana manana toetra mendrika manana ihany koa hoe teny manana ianao fanahy masina miaraka aminao tadidio efa anao amarinina maimaim-poana ianao tiany Jesosy ianao malaly eo imasony ianao indray mpimaso no andemenana ianao isan'andro tsika anie ilay vady ao am-piakariny dia tadidio efa mivonjena ianao tiany Jesosy ianao aza mieritreritra hoe tsy tiany ninona ady lalovanao dia tiany ianao ampiny foana ianao mety androany izy ny tsy manampy ianao fa ampiny foana ianao tsisy zanaka tsy tia ray aman-dreny zany tsisy zany Andriamanitra koa nefa tianao foana izy satria zanany ianao namboariny tanany ianao asany tanany ianao novonjeny ianao eritreretra tsy narovany tamintsika ny zanany fitiavany antsika zany fa tsy hoe tsy tia antsika izy dia hoe misy manko fampianarana amin'ny teny hoe Andriamanitra ve ozy izy nisy olona efa niady hevitra tamiko tamin'izay raha tena tia ny zanany izy Andriamanitra tsy andorony ny zanany any anaty afo ianao ve zao izy raha maditra ny zanakao dia alefanao anaty afo miredareda dia izay misy fiangonana tena mampianatra ny sekolady ohatr'izany zavatra fitako izany ampianarina le zaza hoe mbola tsika zao raha amin'ilay fivavahantsika zao dia ampianarina zazakely hoe aza manao ratsy fa makany amin'ny afo be na mandeha voly rehefa vao manao ratsy fa ry zareo indray nefa dia tena efa amboarina ny sain'ilay zaza dia mbola kely dia mandra-pahalehibe dia izay ny toetrany Andriamanitra ozy tsy mba mandoro ny zanany zany fa mibebaka fotsiny ozy zany dia vita iny dia mibebaka indrepandeha dia vita zany zao fampianaran-diso mihitsy zany ianao ve zao ozy dia andevina ny zanakao any anaty afo hoe io zanakao nanao tsy nety dia hodorako dia avy eo ihany koa hoe izy mantsiana hoe raha misy labozia anankiray hono dia considérenao hoe labozia zany le vatana dia le feo keliny iny le flamme iny fanahy dia raha tsofinao hono iny dia makaiza zany fanahiny iny dia ozy mantsiazy fotsiny hoe tsy hoarina amin'ny labozia tsika olombelona ary Andriamanitra hoe fanahy safidy na Andriamanitra tsy manery ianao hivavaka ary tsy manery koa ny devoly araka aminazy ianao safidy lehibe no nomen'Andriamanitra lalana roa no nomeny na ianao vavaka na ianao tsy mivavaka dia manaja ny safidinao Andriamanitra ka raha ianao safidy ny vavaka dia manaraka ny disiplinina ianao dia miaraka aminazy foana ianao dia tonga any an-danitra any amin'izay misy azy fa raha ianao tsy nanaraka ny safidy ianao hoe za tsy hivavaka dia manaiky ny disiplinina satana ianao dia any satana hatrany farany ianao zay tsy manery tadidio zany tsy manery zany Andriamanitra hoe mivavaha ianao ary tsy mahafanty antoka an'Andriamanitra zany tsy miena ray ny kitanao an-danitra ao raha tsy mivavaka ianao no matiantoka raha tsy mivavaka satria tsy Andriamanitra tsika no mila an'Andriamanitra nefa manana mpiara-miasa be dia be miaraka aminazy ao an-danitra ao fa le tsika ety ambony tany ety
tadidio foana fa ianao no mila an'Andriamanitra dia ianao no mitady an'Andriamanitra. Ianao rehefa Andriamanitra tsy milefa antsika zany fa antsika no manantona an'Andriamanitra dia miandry antsika foana izy. Eo foana izy zany tsy miamboanao zany fa antsika no manao fananiana miamboa an'Andriamanitra indraindray. Dia izay hoe safidy lehibe nomen'Andriamanitra ohatran'ny olona ohatran'ny zanaka. Ohatrany hoe safidy ny olona te hiaraka aminazy izy hoe ianona tiako nefa efa ataon'Andriamanitra daholo ny hoe tsy ino ny anjaranao nefa anao manao forcé hoe ino ny tiako dia hajain'Andriamanitra ny safidinao dia ninona trehanao any dia anao izy zay satria efa nananatra ny ray aman-dreny hoe tsy mety aminao miaraka amin'iny olona iny, tsy mety aminao fiarahanao amin'ilay namanao iny dia nefa ianao mbola nataonao foana le izy dia mijinja ny nafafinao ianao satria zavatra nafafinao zany dia jinjainao iny avy eo. Ka izay hoe safidy lehibe nomen'Andriamanitra antsika dia aza mieritreritra mihitsy ianao hoe tsy tian'Andriamanitra fa izay safidinao ny hanajan'Andriamanitra anao. Misafidy ianao hoe ianao zao rehefa tojo problème dia lasa ilay mihazakazaka any amin'ny tonton, lasa mihazakazaka any amin'ny tontine, lasa mihazakazaka any amin'ny mama, any amin'ny dada dia avelan'Andriamanitra tsara ianao mitady izay solution anao fa amin'ny fotoana ianao manipika hoe Jesosy tsy vitako intsony fa ampio izay izy vao miasa. Zay ny en'Andriamanitra zay. Fa aza mieritreritra mihitsy za dia tsy ampian'Andriamanitra mihitsy vavanao miteny satria eo am-bavanao eo mahavelona anao sy mamono antsika eo am-bavantsika eo. Vavanao miteny hoe fanahy masina ampio Andriamanitra ampio Andriamanitra vonjeo amin'izao zavatra trehako izao dia ampiany ianao. Safidy lehibe nomen'Andriamanitra antsika sy ianao dia anjaranao no misafidy ho ary amin'ny fiainana mandrakizay sa ho any amin'ny fiainatsita. Dia rehefa tonga any amin'ny fiainatsita na ikikiky ohatry ny ahoana na ikikiky ohatry ny ahoana efa vita ny famonjena nataon'Andriamanitra anao ny alanenina amintsika Andriamanitra no hamarinina maimaipoantsika na votantsika tany anatin'ny vovoka ny fahotana tany anatin'ny fahotana antsika no nalain'Andriamanitra no vonjena dia ianao nefa ny hazakazaka ny verinany dia any ianao izay tsy malahelo intsony izy. Tsy malahelo an'iny olona tsy malahelo anao intsony izy na igogogogo itomany na ibo iny kikiky atao any tsy miatra amin'izany intsony Andriamanitra fa itsika mbola ety ambony tany io mbola malahelo izy mahitanao mitomany, malahelo izy mahitanao mikikiky andro aman'aly io, malahelo izy ivavaka ataonao taddio fa tsy verimainy ireny mahia mihitsy ianao no ny avavaka ataonao. Tsy verimainy ireny, tsy verimainy ireny. Zara amin'izao misy fotoana vavaka nataoko tamin'izany izao vao tsaroako ilay izy timoka ilay vavaka nataoko tamin'ny fotoana ohatr'izao iny satria tamin'ny taloha tamin'ny efa ela be mihitsy zaho rehefa mba manatokantrano iray andro any dia mba ohatr'izao any tiako ohatry ny indroy intelo any angambany any teny an'izay dia efa ela be aty ilay izy tsaroako amin'izay hoe ay moa ty ilay nentiko ambavaka dia izay tsaroan'Andriamanitra foana tsy verimainy ireny, tsy verimainy ireny zavatra nataonao tamin'Andriamanitra ireny, ireny na ireny asa soa ataonao ireny fanampiana olona, fitondranao ambavaka olona tsy matory ianao amin'ny alina. Ianao ny valian'Andriamanitra voaloha amin'ireny fa tsy ilay olona entinao ambavaka. Mino fa nandray ianao tao anatin'izay dia mino fa manomboka androantsika dia tena hiova amin'izay afantatra hitahiry ny amin'ny ny famonjena izay vitan'Andriamanitra tamintsika sy ianao dia ndaontsika hiaraka hivavaka dia misaotra ny Jesosy tsika ny amin'ny fombiazan'ny fotoana androany mino fa ianao izay nisakana na fohy fotoana niditra ny ainy ny teny sy ny fotoam-bavaka tandroany dia ho hamarin'Andriamanitra ny izany dia ndaontsika hisaotra ny Jesosy ny amin'ity androany ity. Ry Jehovah rainay makasitraka feno anao izahay midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao izahay Tompo ny amin'ny fombiazan'ny fotoana ty androany Tompo misaotra ny amin'ny teny izay nalefa mino fa voany anatinay tsy ho mety lohany anatinay any izany teninao izany ary manomboka androany izay mba tena andeha araka ny sitraponao andeha araka ny izay itiavanao azy izay misaotra Jesosy aleloia aleloia amen. Samy aro tahiny tombo daholo tsika rehetra dia tahiny Jesosy daholo.